Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tsiambaratelon-dreniko. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William na Njaka Annie. Ireo nanome aina ny tantara, Salohy no Veromanitra, Miaritiana no Fenitra, Lova no Claude, Tovo no Rado, Ikaina no Rodolphe ary Tsiry no Gilbert. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Andriambololona. Studio. Ny prod. Fenitra a! Ô ry Fenitra a! Aiza ndry e? Maika andeha anie hoa za e Fenitra a! Ho avy re ry maman a! Dia efa mitabataba mafy ery nareo. Ka ndry tsy hita hoe aiza ka! Za anie hoa maika e, efa mivalo maraina izao. Fa andeha ho aiza indray hono madame Veromanitra tsara tarehy e? Io indray ndry le be any ihany an! Tsy efa hain-dry fa mandeha miasa no hivoahako ny trano? Hum! Andeha hiasa sa andeha hitady lehilahy? Hum! Mba fepero ihany ry Fenitra ity vavan-dry ity a! Ren-dry anie za e! Maman a! Tsisy miafina amiko anie ny fanaonao e! Sady vao roa andro kosa ve tsika ry maman no tonga teto dia efa manao ny ataonao sahady ianao e! Ka zao re tsy ny fanararaotana a! Tsy hitan-dry nga ny mason'ny manodidina? Ndrindra moa fa ry zalahy mpanambola tamin'ny nahita antsika tonga omaly iny! Hum, dia tsy mahamenatra anao intsony tokoa manko na fatan'ny olona aza fa mpivaro-tena kolaka ianao an! Sao mba tsy rariny ry maman a! Tsia! Rehefa mbola miadana retsy sy tsy misy mahory an-dry an, dia akombony ny vava a! Aa, dia mandra-pahoviana moa izany izay no hiaritra an'izao ry maman a! Ny fifindrantsika monina lava, ny fiovanay sekoly isan-taona ity, indraindray aza moa dia tsy misy enim-bolana akory. Shh! Ny vavan'ny fiarahamonina eretany isan'andro vaky izao hoe zanak'i madama mpampanofa vatana. Dia maninona anefa e! Tsy efa zatra an'izany nareo? Sady raha vavan'olona zany ry Fenitra a, tsy atao mahagaga a! Zavatra tsy misy aza tanisain'ny olona ko maika mahita ny masony! Aza miraharaha an'izany akia a! Shh! Ka mankaleo ry maman a! Tsy mba misy fiainana tsaratsara mihitsy iainanay telodahy ato. Ka na izay rainay aza moa tsy fantatrao hoe iza dia aiza. Ee, aza miasa saina amin'izany hoa! Zany lehilahy zany re tsy ilaina zany a! Ny volany ihany ny alaina dia efa zay ihany ny ilaintsika azy. Humm. Ary iza foana tokoa ilay olona miresaka amin'i maman amin'ny skype isaky ny alahady iny e? Shh! Aa hoa! Aza be sikitsikitra eo retsy a! Raiso reto vola ireto fa handeha ka! Humm. Fa firy indray izao maman no tonga ka? Sa tsy hody? Mody aho hariva ka. Hisao sakafo hariva eo aho an! Fa mba mody aloha koa aho mantsy androany ko! Indray ary e! Ie, zay fa jerijereo tsara ireo zandrin-dry ireo. Sao dia variana manao jeu indray na manao FB fotsiny an! Eny tompoko ô! Bonne journée maman! Ndry koa retsy an! koa izany embouteillage izany ka. Aiza ve rangahy ko efa atsasak'adiny zara raha mikisaka. Reraka fotsiny aho mi-klaxon lava eto. Oay kosa e! Tena mba manja koa izany madama anaty gims mangakely izany Ra-Claude a! Jereo ity bikany e! Aoka fotsiny. Sady manitra ery anie izany nandalovany teto izany e! Ndraso fa harako iny. Sady efa manomboka mikisaka koa ity izany embouteillage izany ko. Hum! Ty eto. Bonjour madame. Bonjour! Mba iza koa ary ty bandy ty? D'un coup zany fijeriny anah e! Fa handeha ho aiza madame e? Hum! Hanomboka mpiresaka sahady ny ndry ry Manitra a! Andeha ho ery amin'ny 67 ery aho ka! Ry. Claude re a! Hay Claude! Ka halalako ihany anie iny raha hiaraka amiko ianao e! Zany? Entinao aho zany? Tsy manahirana anefa an! Tsisy olana ka! Ao miakara e! Fa anao zany ity tomobile ity sa? Ie, anah ity ka! Fa ahoana? Hum! Hitady hafa ve aho sa tia ny ketrehana e? Ohatran'ny mba manam-bola ihany manko raha izany fahitako an'i Nedala sy ny paoziny izany an! Sady François nantenainy ity tsy hitako. Hody maina eto fotsiny ve? Tsy maintsy hiantso indray manko izao Dolph-ko. Ary variana be anie madame izany an! Ah oay! Azafady re a! Ahoana moa izy ianao teo? Mba iza hoa ny anaran'i madame ity e? Hay ve e! Veromanitra lesy a! Na manitra fotsiny dia efa izy izay e! Hum! Tena nanahaka anao mihitsy ny anaranao an! Izany an! Ie, tena manitra mamerivery mihitsy. Aiza kosa e! Fa za moa mba aza antsoina madame izany e! Nga efa soara be ny fahitan'lah anah? Oay! Azafady re a! Tena tsy soara izany ianao madama ka! Izay indray! Tena mbola mitana tsara ny endrikao na ny bika aza e! Raha tanora miraikiraiky aloha tena verezinao lavitra e! Claudie koa tena mahita tenenina ka! Ka tena marina anie izany e! Iza no tsy ho rarak'iva amin'izao bikanao izao e! Mangony fotsiny ny hanitra! Manentoento an! Sady misarika ny fo sy fanahy mihitsiny. Hay! Dia voasarika ve Claude? Tena tsy aveniko aloha fa tena taraiky aho an! Raha resaka aloha ialahy ry Claude dia mahay e! Saingy tsy hay indray raha ho sahy amin'ity. Fa maninona marina moa raha mba mandehandeha kely tsika e? Hum! Io fa nanaikitra sahady ny trondro ry Manitra a! Anaty an'io! Ka zany lesy tena mbola andeha hitady vola any e! Misy asa kely ataoko izay dia tena tsy manana fotoana mihitsy aho. Fa angaha vola be izany ka? Shii, tsy vola be ka! Sa misy any amin'lah dia tsy handeha? Fa ohatrinona anefa izany ka? Un million fotsiny letsy a! Un million de francs? Oay! Kay vola be e! Tena very somongo roa andro izany le. Dia ahoana? Fa mandeha ihany anie ny fotoana ry Claude e! Sady elah mandeha ihany nefa tokony tary aloha tary tsika no mivily. Tsy avotra intsony ity nama. Ndao ary fa tsy maninona e! Gaga moa raha bandy bogosy ohatran'lah zao no hoe tsy hanana an'izany vola kely izany ko! Dia ho aiza ary tsika e? Elah zao no mitondra ko! Za manaraka fotsiny! Tsy maintsy hamorona revy kely indray izany na kalikaly fa ty ve eto raha handeha maina fotsiny? Fa hanahirana ahy ihany aloha ity izy e! Zahay poteau sy borne. Izy lava be, za tapaka amponga kely. Claude, variana be anie elah zany e! Oay, azafady akia, mieritreritra ny toerana alehantsika aho e! Hay ve e, mahita toerana aleha aho raha ohatra ka hoe mety amin'lah ka! Tena sao dia likosa be zany fa aleo mailo elah ra Claude a! Aa! Misy toerana falehako izay milamina tsara ka. Aleo any tsika no mandeha. Ok ary akia Claude malala a. Mahalala hono. Tena fetsy mihitsy itony mpampanofa vatana mihaja itony ka. Mahay mandangolango aloha izy e. Eo ajanona ary Claude a. Eto? Hum. Izay ary fa bay elah e. Veloma ary akia manitra kely a. Norohany kely ny takolako marina dia iny izy fa lasa. Tena mbola ho ela lesy ialahy ity ry Claude vao hahazo vady ka. Izany aho raha sahy akory na nifanatri-tava taminy aza. Na oroka kely akory ara tsy na tsy nifanaovanay. Mafy ity ka. Izy nisisika nipetraka teo anilako nakanaka sary ireny aza efa tena tsemoka mihitsy aho. Tena henjana ka. Miala any madame Veromanitra fa avy niasa an! Hanomboka indray ndry ry Fenitra a! Hay moa maman! Azafady re fa nafangaroko tamin'ilay madama iray izay ianao e! Hum! Manomboka mahaihay vava mihitsy mantsy ndry ity an! Ka zaranareo aza mba mahay vava milaza ny marina ny zanakareo ko! Fa tsy ohatr'irony mpiady an-tsena na mpifosafosa olona mpampitombo resaka irony. Fa efa masaka ve aloha ny sakafo e? Noana be mihitsy aho. Oadray! Fa angaha tsy nentin'ilay boay kely niditra resto hono ny malalany e? Shii! Bandy kikina retsy ndry a! Hay mpitondra taxi ty izy! Fa taxi ampanofaina dia ohatran'ny hoe mba mihajahaja lery. Tsy azoko. Toko mizesta be ery nareo teo amin'ny devant teo. Ehe, be zesta fotsiny nendry e, efa olona tapaka ponga kely tsisy alehany. Ka sao dia mba kely fa dadany kosa izy sa? Inona koa retsy a! Tsy vitan'izay fo izy fa hay kely saosy koa. Za mba nanantena hoe resto mihaja sy tsara sakafo ny nitondrany anah. Hay tany amin'ny hotely amin'ilay vary 3000 ny plat miampy ny lasopy matsatso rony sy ny sisa e! Ny anareo izany no be indrindra ko! Mba nahazo bidon jaune izany maman e! Tena tsy meloza marina. Zany aho retsy raha nahatelina ozy izy ndry! Izy nefa amin'io an! Miosanosana ery miaraka amin'ny sakay pilokely! Tss! Aza manambe re ry madame Vero ô! Mba voa indray zany aloha tamin'iny ko! Sady saro-kenatra loza amina tany kay ny ndry an! Bora mena ila ho torana ozy izy ndry izy raha le nisakambiny koe haka sary io! Be resaka amboalohany fotsiny fa hay raha nitetaka ny ndry! Amin'ny manaraka re tsy hisafidy tsara! Tena tsy mahavoa ahy tsony raha ohatrin'ireny an! Fa hono ary maman a! Fa tsy mety mihitsy ve hoa ianao raha tsy manao an'io asa mamoafady io e? Ka inona ary ozy izy ndry nataoko io ka! Inona no haninareo sedanareo io? Nga le renay telodahy afenineninay anah elah avy iny tsy mandefa vola ho anay mihitsy ka! Shii! Manitra hoa tsy mety hatramin'ny volan-dehilahy zany akia ry Fenitra a! Dia efa maninona indray ary raha manangona dia mba manangana coiffure na varotra kely e! Dia ajanona any io asa io ka! Tsy dia tena hoe vola ihany ange akia ny hanaovako an'io asa io e! Fa inona koa ka? Sh! Aza miasa saina amin'izany re tsy a! Mba tsy ambarateloko akia izany a! Hum! Mahagaga anah izany. Hay ve misy tsiambaratelo koa ny fivarotan-tena e? Ndry hoa aza zatra mivatambatam-piteny ohatr'izany ka! Ka hita fa mivaro-tena ko. Makorelina aza angamba mahitsy kokoa. Afaka tenenina io re tsy hoe mpivarotra fafinaretana a! Ay! Aa! Ary ndeha jereo amin'izay ny sakafo ga! Vokisan-dry resaka eto fotsiny a! Hum! Sady efa mandry izany vary izany. Inona retsy ny laoka nataon-dry ao? Trondro ny ao e! Dia misy lasary nataoko any koa ao. Tena mety mihitsy akia izany an! Mba hazoto homana indray aho izany ko! Ary izy danaka aiza? Reny nga hita fa variana milalao jeu any an'efitra any e! Ndana ry karakarao ary e! Za hiantso azy da! Tena efa noana be koa aho io ko! Ohatray. Fa andeha hivoaka angaha dada izany? Hum. Andeha haka rivotra kely ihany aho letsy a. Hum. Ahoana, hiaraka amiko angaha ialahy? Ie raha ohatra hoe tsy manana rendez-vous dada ka. Hum, tsy misy ka. Ny asa angaha moa misy firy e. Izany. Efa fantatry zalahy daholo ny asa rehetra tokony hatao ao. Miandry tatitra fotsiny aho avy any. Hay, ka indraindray manana rendez-vous amin'ireny sipasipa kely ireny nareo ko. Sss, makaleo be letsy ireny a. Fa ahoana e? Ze efa najanoko any daholo fa mandreraka mihitsy. Ka ny anareo kosa ange zazakely vao miala sakana no alaina kanefa nareo efa dada zily be e. Sss, elah ty koa letsy a. Hita fa zany. Hum, ndao andeha raha andeha fa tsy Ndao ary, eo ny. ndao, ndao. Iza izany no hoentina amin'ireto tomobilantsika ireto aloha? Le kangou mavomavo iny letsy entina? Humm. Tsika angaha moa dia handeha lavitra e? Ok ary e! Andraso, to dia avoaka ary ity izany. Hay, ho avoakako vetivety ary dia any Ambavahady aho izany miandry an'i Dada e! Hanafatra an-dRabe gardien fotsiny aho dia tamy e! Ok Dada a! Dia mankaiza aloha izany ny tena direction antsika aty ry dada a? Humm, ahoana izany? Mamonjy resto kely na snack angamba letsy no mety e! Sa ahoana? Aa, eto akaiky eto amin'ity lalana ity nge dia efa misy e, tsy lavitra. Andraso nge e! Hay hitsika, etsy amin'ry croisement etsy amin'ry resto bar kely ry dia efa misy. Eo koa sady ohatran'ny mba milamindamina a! Hay hitsy e! Mety daholo letsy e! Fa ahoana tokoa ary ity? Hoe? Elah ty marina moa izany efa mba manana izay ho andefimandry ve sa Toa variana loatra amin'ny fianarana isan-karazany manko. Humm, tena mbola tsy amin'izany mihitsy tsika ry dada a! Humm, fa ahoana? Toa ohatran'ny hoe mahita ny tsy fahamatoran'ny tanora amin'izao aho dia tena kivy koa e! Miaraka kely ve rangahy etsy dia misaraka dia humm! Humm, na izany aza ve letsy a! Rainilany letsy miaditra ihany e! Hein? Sao dia tsy mahita izay zafikeliko kory aho. Oss. Marina izany ko. Aa tonga ho azy eo rangahy izany fa tsy. Ein ka inona ary izany no sotroina e? Atao amin'ilay mafanafana sa. Humm fa elah nga ny antoka an? Efa miasa tokoa kay moa elah ko. Mety daholo letsy e, fa aza asiana mafana zany ka. Ok ary e! Aleo aloha hanao commande vetivety ary aloha. Vetivety a! Humm. Milamina kosa ato amin'ity resto bar ity a! Toa tsy dia be mpirevy sy mpimamo ohatran'ny bar rehetra. Hum! Mba iza koa ary ity mademoiselle mamiratra dia mamiratra miditra ity? Sady avy any dia avy dia nijery taty izy marina. Io fa nitsiky. Andray! Tena kanto loatra izy ity. Io fa nandray toerana nanatrika ahy mihitsy izy ity. Raha endrika aloha, tokony ho 38 taona eo io. Fotsy sady mazava ny endriny. Lava volo no sady asa rakorakony. Dray! Maso mibaribary. Somary kelikely, mivoaka tsara mihitsy ny bikany ao anatin'ilay raoby mavokely misy vozony manga tanora. Reto ry dada, reto. Dia efa iny tamin'iny koa ny tsaky a! Ny tsakitsaky isan-karazany. Reto, ohatray nareo izany koa, nareo ve variana amin'inona e? Niteny nga ialahy teo? Azafady Inona izany no mahavariana anareo, inona? Tsy, aa, tsisy ka! Hay ve efa eto daholo ny jus sy ny sakafo e! Oadray! Fa iza koa ary no mahavariana an'i Dada teo sa. Ah, sao dia mba ry madame ry ary? Hum! Tsy ratsy kosa aloha izy e! Ao ataovy fa mangatsiaka eto reto ry dada, ao. Sa ho antsoiko madame Manitra hanafana anao? Zizi! Elah koa letsy a! Fa hono alo ty a! Hoe? Fa ahoana no ahalalan'lah hoe Manitra no anarany? Ka vao mandalo eo akaikiny fotsiny nge dia efa maheno ny fofony manitra be kosa ry dada e! Zany ve letsy! Za ze ety lavitra ety maheno any koa nge e! Ka ahoana? Hety amin'i dada ary ve aloha izy sa ahoana e? Ssss! Tsisy an'izany letsy ah! Mba maso mijery fotsiny nge ny ahy e! Ka hitako amin'izao fijerinao azy izao nefa fa tena misy Fijeriko raha ao a! maninona? Izany ko! Na izy koa aza ange jere tsy mijanona mijery anareo mihitsy a! Za aza mahita tenenina eo elah e! Sindraso vetivety mihitsy rangahy aloha tsy. Rado a! Rado a! Ho aiza elah e? Bonsoir madame Manitra. Bonsoir elah, ary fahatany lasa aty ny anarako a! Ohatray. Ka ianao kosa ange manitra be e! Sady manintona an! Dia voasarika ve elah? Euh, tsy za fa ry rahalahiko ry. Hum, hay ve e! Hitako izy no mijerijery be. Hitako. Ary ngaha izy io aloha saro-kenatra e! Ee, somary saro-kenatra kely zay ihany le dahalo io manko a! Dia fomba ahoana moa izany no hiresahany amiko raha izany ko? Euh, zao e! Aleo hijanona eto aho a, dia ndana ianao mankeny aminy. Sûr mantsy a, fa tsy hiresaka indray io raha vao eo aho. Ok ary e! Mba nankaiza ary Neny? Sa nahita olom-baovao izy? Tena tsy hitako mihitsy izay handresena lahatra an'ilay reniko. Dia inona loatra re ny mistery fonosin'izao zavatra ataony izao e? Shh! Humm, andeha aloha hatory ka. Izy dago ary reto efa tena renoka. Tsy hody eo ihany ve izy rehefa te hody e? Any aminy rahateo misy ny lakile. Mba nanahoana ary dada? Za moa nahita azy variana tamin'ilay madama iny dia naleoko mihitsy aloha nandeha. Efa ela koa mantsy izy tsy mba nifaly ohatran'izany ko. Hitako amin'ny fijeriny fa tia an'iny madama iny sahady lery a! Mba iza ary nefa iny madama iny e? Sao dia mba tovovavin'ny alina na hoe mpisoloky na koa hoe Rony karazana mpanataka lehilahy rony? Sss, ny saiko koa mandeha lavitra loatra ka. Sûr aho fa tsy maninona zany rangahy izy a! Sady lehilahy koa nge iny e! Fa na izany aza aloha toa ohatran'ny hoe naharitra alina loatra ihany izy ity raha izao mbola tsy tongako. Amin'ny firy moa izao izany? Amin'ny 11 alina? Hay efa alina be e! Izy kosa angamba izany ka! Dia ahoana dada? Nanao ahoana ny tany? Ouh! Elah koa letsy e! Tsy misy tantaraina letsy e! Tsy azoko. Fa angaha ratsy toetra sa mpivaro-tena le madama iny sa dia. Dia tsy natao n'inona ve aloha ianao e an? Za niasa saina be taty. Aa! Ok aloha e! Ao makà toerana aloha ialahy dia tantaraiko an'lah ary. Nareo koa toa ohatran'ny mampitaitaina ry dada ka! Inona no tena nisy marina tany e? Tsy araka an'izay nolazain'lah zany mihitsy fa tena. Tena. Tena maninona e? An? Tena mahafinaritra be letsy veromanitra. Nareo ty koa tena neveriko fa hilaza inona nareo. Ka zany hoa tena tiako sahady izy, marina e! Zany a! Tsara kosa zany a! Dia ahoana? Efa nitory fitiavana taminy nga dada sa? Ie! Saika tsy sahy tamin'ny voalohany fa izy koa mahay mampirisitrisika be dia roboka aho. Hay, dia nanahoana? Nanaiky izy sa ahoana? Aa, mbola letsy a! Zany? Elah koa amin'ny fihaonanay manaraka hoe. Zany ve? Ka zany ve dada hahita tory indray mandritry ny herinandro? Ka zay mihitsy letsy a! Hein? Tadidin'lah moa tamin'ny mbola niandry valiny tamin-drenin'lah koa dia tratra ohatran'izany e! Ka zany mihitsy no itenenako an'izany ko! Fa na zany aza, sur aho fa manaiky iny dada a! Zany ve letsy? Ie! Fahitako amin'ny film manko anefa fomban'ireny vehivavy ireny mihitsy no mody mba mampifila kely amin'ny voalohany fa avy eo manaiky ihany e! Enga anie letsy! Fa na zany aza aloha matoria ihany koa aloha dada fa sao indray alina eo ko! Eny e! Hiezaka hitady torimaso ihany aho aloha. Sady sao mba manonofy azy eo am-patoriana eo ko. Hoe veromanitra, veromanitra malalako. Tena mampime ahy mihitsy ity dadako ity ka. Aa, andeha hatory aho fa tena efa manofy sahady ity anao ity nefa mbola tsy matory akory ko. Eny ary, tafandria mandry letsy e. Ok dada. Efa nifoha maman? Hay ve ndry e! Sh! Tsy nahita tory tsony aho retsy dia niarina ah. Hay! Ao any mafana ary ity sosoa sy lasopy ity e! Sur aho manko fa makafoka indray nareo io ko! Ndry koa retsy! Ataovy eto ary e! Ka marina izany ko! Tamin'ny firy izany nareo no tonga alina? Tsy haiko intsony retsy a! Angamba efa tamin'ny iray maraina. Fa angaha revy be ny tany? Sa nahita kil vaovao? Fa nanomboka oviana indray moa ki ndry izany mba liana amin'izay kil miaraka amiko any a? Shh! Ka mba fanontaniana re ny ahy a! Nampime ange ki ny tany e! Ka tsy notantaraina ary moa ko! Lazainareo meme fotsiny eo. Ka nampime hoa! Hitan-dry, nisy bainina iray izay akia niaraka tamiko a! Olona mbola vaovao be io an! Fa tena manam-bola tsisy ohatr'izany akia a! Izany ve? Hum! Dia aiza ho aiza amin'izany izany ilay mampime ka? Toa efa mahazatra anareo koa ilay hoe miaraka amin'ny mpanam-bola e! Sa mbola bidon jaune ohatran'ingahy taxi kely ihany? Ka tsy ohatran'ny lehilahy mazatra anie hoa zany fa mandoa vola e! Dia miaraka dia tapitra anie kia e! Fa tena taraiky tamiko koa anie hoa zoky e! Zany ve? Dia nanao ahoana? Tena saro-kenatra ohatran'ireny bandy kely voanadala sipa kely ireny nendry e! Sady nangovitra hoa izy nitera-tsemboka vao nahateny an'izay tao am-pony lery. Efa nosikiriko mafy mihitsy aza. Hafa indray izany an! Azoko sary an-tsaina sahady ny paoziny. Dia inona no navalinao an'azy? Toa ohatran'ny nampalahelo anà indray ange akia izy e! Tsy mbola nanome valiny aloha. Mbola hieritreritra aho aho hozy a! Mba romantika kely kosa nareo izany ko! Nangasiasy kely izy nodiko ngah tsy loza! Dia mety ho ekenao amin'izay kosa izy izany e! Sady sao dia fotoanany kosa izao ry maman a! Mba hialanao amin'ity asa ratsy ity ka! Azoko antoka mantsy fa tena tia anao izany lehilahy izany. Tsy efa impiry niteny an-dry aho moa hoe tsy vola ho ahy no anaovako an'izao? Efa zavatra hafa mihitsy akia a! Ary za a, tsy hanambady izany intsony raha izany no tedavin-dry hataoko. Ssss, ka sao mba zany no hampiova anareo ko! Fa zavatra hafa inona aloha zany e? Tsy azoko lazaina amin-dry mihitsy akia izany ah! Fa ny azoko tenenina dia izao, fidifidio retsy ze bandy erahana na hovadiana. Dia menara tsara mba tsy hanao ohatran'izao ataoko izao e! Dry, fa toa miseto indray maman e! Ohatry ny hoe sady malahelo be izany izy niteny ahy teo. Fa misy inona anefa e? Humm, tsy maninona retsy a, ao sady mazotoa ihany aloha fa tsy ho lany eto reto a. Mazotoa maman. Oay! Tena Adolphe ity miantso ity. Aa! Andana aloha ndry mivoaka fa hiresaka amin'olona vetivety a! Mba iza ary izany olona miantso an'i maman izany? Fenitra a! Ndana hoa fa maika anie hoa ty olona ity e! Hay! Azafady maman a! Lasa re aloha aho e! Andraso aloha henoiko eto. Fenitra, tsy nampianatra an-dry hihaino resaka a! Ndana ry an'efitra ry ndry! Tena fetsy ity maman ity ka! Ndraso fa mbola ho azoko iny téléphone iny. Sûr aho fa any amin'iny ny secret an'ny rehetra rehetra. Lasa re aloha e! Mafy hidiana koa ne ity varavarana ity e! Fetsifetsy izany razaza a! Zao tapaka le appel teo fa misy inona indray ary miantso salasalam-potoana be ohatr'izao Dolph? Sa sanatria ve dia efa hita ndray misy anay e? Aleo aloha jerena kial iny sao dia mbola ao dia averina tsony izy avy eo ka. Vero a! Mba ahoana amin'izay kay ilay resako tamin-dry iny a? Sahy indray be rakeliko a! Fa tsy efa miaraka ve hoa tsika izao e? Ka resaka matotra be anie izany e! Vonona ny haka vady an-dry mihitsy ange za e! Izao Bera a! Ny tena marina an, tsy afaka manambady izany aho. Hum, fa maninona ka? Tsy mety amiko ny manambady re e. Ka nefa ange ianao efa manan-janaka telo ozy ianao tamiko e. Marina izany an. Fa tsy voaantso amin'izany hoe hanambady izany re aho fa hiteraka fotsiny e. Dia izy telo dahy ihany ny zanako dia izay. Hum, mba misy tery amiko indray izany an. Fa antso ahoana aloha e? Nga koa misy an'izany? Misy tokoa letsy a! Fa raha mbola tian'lah ny rahantsika an, dia aza misikotra ny hahalala an'izany akory. Vero a! Aza maniry na dia kely kory aza ny hoe hanambady azy izany fa tsy mahasoa anao izany Berakely a! Eny ary e! Tena hitako nalahelo be izy marina. Fa inona loatra ary ny misterim-piainan'izy ity e? Dia maninona no manakana azy tsy hanambady fa hiaraka amin'ny olona fotsiny? Sa kosa hoe mafana tratra izy e? Satria mety hoe efa nanambady imbetsaka dia maty daholo izay niaraka taminy? Dia asa re e! Ary aleo ankaherezina ihany aloha ity izy fa mampalahelo ka! Vero a! Ao fa tsy hisisika hahalala an'izany intsony aho e! Any a! Misaotra lesy a! Dia avia eo e! Avia fihiniko, avia eto akaikiko eto! Ao ary e! Toa mampalahelo ahy indray Gilbert izany. Tsy mba ohatran'ireny lehilahy mpitady fahafinaretana dia lasa ireny izy fa hafa mihitsy. Tena tia ahy tokoa ary ve izy ity e? Na za koa azy ity mitady ho tia ahy saingy tsy azoko atao mihitsy izany. Matahotra aho. Matahotra ny hamoy azy indray aho. Odry! Fa nga tsy hivoaka indray maman no toa mbola eo am-pandriana ihany? Nefa efa amin'ny sivy ora anie izao e! Sa marary? Tsy maninona ary etsy a! Tsy te hivoaka fotsiny aho io. Aa, tena misy mahazo anao mihitsy kah. Tsy fanaonao manko izao. Efa hoe reradreraka fotsiny aho a dia tsy te handeha. Maman a! Marina fa zanakao aho an! Fa mba fantatro koa anie ny setroka sy ny tomany e! Efa telo andro be izao ianao no tsy nivoaka. Omaly aza moa dia vitanao madio tanteraka ny karaoty ao an-dakozia, voapirinao madio ny trano, voasasanao daholo ny lamba maloto rehetra. Kanefa milaza marary ianao. Gaga mihitsy aho avy nianatra nahita an'izany an! Dia nanontany an'i Farakely mihitsy aho fa tsy nino. Shii! Ka mba manampy an-dry amin'ny raharaha re tsy a! Sa tsy tian-dry izany? Maninona moa no tsy tiako e! Fa somary gaga ihany aho ko! Tsy fanaonao anie izany e! Fa misy inona marina e! Raha mba fantatrao mantsy ry Fenitra a! Efa matahotra sahady ny hiseho aho satria tena manomboka tena tia anah be mihitsy anie Gilbert e! Ary za koa aza tsy afenina fa mitady ho tia azy. Efa manantonantona indray manko ny loza raha fantatr'i Rodolphe izany ko. Maman! Maheno anah ve maman e? Eny re tsy a! Henoko daholo izany. Hiresaka indray izao maman dia hiteny hoe mandehana mivoaka e! Ka resak'olon-dehibe anie hoa e! Resak'olon-dehibe no ataoko ato akia andana. Dia mandra-pahoviana izany no hanafenanao amiko an'izany ry maman a! Ndana ary e aloha anaka! Mamehy toky an-dry aho fa tsy maintsy ho lazaiko an-dry izany any aoriana any fa tsy izao. Sady nga moa ndry ity tsy mianatra e! Ndana sao dia tara eo. Ho tapaka eto ihany koa ity appel vidéo ity. Eny ary e! Bisous maman! Mazotoa ny zanako! Sao dia hiaraka hivoaka amiko any dada fa andeha hivoaka any aho a! Sss! Kamo aho letsy a! Ohatray. Fa tsy salama angaha nareo izany sa ahoana e? Aa! Salama aho ka! Sa salama fa marary fo? Elah any koa! Marary fo amin'ny ahoana koa ary? Ka manimanina an'le madame manitra manitra dia manitra iny angamba ny orinao ko! Dia maninona ka? Dia mikomy ny taovam-pisefonako, dia tezitra ny ra dia tsy nety nikoriana intsony dia izay no nankarary ny fonao. Elah koa mampime ahy ka! Fa misy olana ve ry dada a? Niady nga nareo sa? Aa tsy niady hoa zay! Ka inona fotsiny ary e! A! Tsy fanaonareo mintsy mantsy zao a! Ka zao nge e! Tsy nety nihaona amiko intsony izy taorianan'le niresahanay farany iny. Fa nga nisy resaka tsy nifankazahoanareo sa nandà ny fitiavanao ve izy sa inona e? Aa tsy nandà izy fa. Ka nanaiky ary ve izy zany e? Hay kosa izy nanaiky ko. Ka inona anefa izany no tsy mahafaly anareo fa manjombona ohatran'ireny akoholahy antitra voa amin'ny barika ireny nareo? Tena efa tokony hatao loaka mihitsy. Rado a! Tsy azon'lah mihitsy. Ao fa tantaraiko an'lah ary e! Tantarao mihitsy aloha e! Hay ve izany ny zava-nisy e! Zay letsy no izy a! Zava-baovao amiko indray izany a! Dia hono hoa letsy ry Rado a! Inona lty no ataoko a! Marina raha hitako izay atao amin'izany ry Dada a! Maninona moa letsy raha mba mandeha mankany elah a! Maninona? Maninona raha mba mankany hoa elah sao dia mba hoe tsy salama izy manko na tsy haiko. Ka maninona anefa raha Dada mihitsy no mankany e! Amin'izay sady mijery azy nareo no. Humm ka efa hoe tsy te hihaona amiko izy hoa! Jereo nge ity message ity e! An! Ay ay! Dalahy io! Aza miantsoantso na mandalo aty lo manitra. Fa ahoana koa ary izany? Ary maninona anefa raha antsoina e? Ka tsy efa in-droapolo angamba raha farafahakeliny aho no niantso? Dia ahoana koa ary izany? Izany e! Izao angamba no atao a! Mba miangavy an'lah letsy e! Hoe? Raha mba zanako ihany elah a! Dia mandehana mankany aloha. Dia. Dia inona anefa izany no holazaiko any raha ohatra ka tonga any aho? Ataovy hoe, ataovy hoe mitady anao hoe Bera. Dia ahoana re izany e? Sindana moa letsy Rado a! Tena mijaly ange letsy ny rainilahy e! Nareo koa tsy eny ary e! Ao fa handeha aho izany. Misaotra letsy Rado a! Eo dia faly eo ty. Aza ela any ialahy a! Ty ny adiresiny ty. Ok ary e! Tena mampalahelo ahy mihitsy dada ka. Tena tia an'iny madame Manitra iny mihitsy izy. Eny e, tsy manome tsiny azy aho aloha e. Efa roa taona koa nge neny no maty e. Izao indray izy izany vao mba nahita olona hotiavina ko ataoko ahoana moa? Mba iza koa ary izany? Ndraso hoe arangaranina? Dry. Fa toa tovolahy bôgôsy kely? Mba iza ary io? Sa iray amin'ireo lehilahy mpitady an'i maman isan'andro? Aiza ve ka omaly dia tsy latsaky ny telo ny lehilahy mitady azy? Aa, aleo aloha jerena eny ka. Sasa-miandry eo izay ny zanak'olona. Manahoana tompoko ô! Manahoana ianao? Iza kay no tediavinao? Oay letia e! Tsara tarehy kely kosa izany tovovavy izany a! Zanak'i madama izany ity e! Jereo fa tena fotsy kely sady tsy tena tsara tarehy mitovy aminy mihitsy e! Ramose, variana be nenao izany e! Iza hoa no tediavinao? Toa lozanao mandinika anah ambony ambany eto fotsiny. Azafady fa saika hitady an'i. Hitady an'i Madame Veromanitra? Tsy ao izy. Sady efa nanafatra izy fa n'iza n'iza mitady an'azy dia tsy ao izy. Ka tsy izany nge fa. Mahagaga anah mihitsy nareo lehilahy ka. Bandy kely beau gosse ohatr'izao moa dia iny efa vehivavy lehibe iny ohatran'i maman iny no iarahana ko. Mba mahalala menatra rangaha ty a! Loza ity fa hay tena mahay vava kely izy ity. Ka tsy izany ange fa. Tsy aho a izy! Aa sady aoka izay ny fitediavanareo an'i maman isan'andro ato ka! Avelao amin'izay izy fa tsy hiaraka aminareo tsony. Ka i dadanay ange no mitady azy, mitady an'i madama e! Sady tsy araka izay nolazainao teo akory. Ka raha mba ao re izy dia mba miangavy anao mba mba asaivo mivoaka kely eo nge izy mba hiresaka kely amiko fa mijaly ange le dadako e! An! Loza ity vavako e! Afa-baraka marina. Fa mijaly ahoana ny rainao? Ka hitanao, taraiky tamin'ny lango malefaka nataon'ny reninao sy ny fofony manitra ny raiko dia rehefa tafalatsaka izy dia nodian-dreninao nitapy dia nilentika aty fotsiny ny reninao tsy hita intsony. Zao izy ao zao tena tsy mahatelin-kanina efa ho telo Ka andro i angamba Neny izao. anie efa nanafatra hoe tsy ao izy raha misy mitady e! Hein, zany hoe ao ihany izy zany a! Ka mandidy anao aho, avoay izy fa polisy ne ahy e! Kaomisera Rado ty! Aleo aloha ampihorohoroana kely mihitsy ty fa tsy. Loza fa polisy ty kay! Aa aleo teneno Neny ka! Neny a! Mivoaha tao ianao fa zanak'i harikovera be mihitsy anie ty mitady anao ty e! Fa inona re tsy zao mitabataba izao a! Efa tenenina foana nareo hoe mba hifidifidy ze erahana. Zao tafiditra amin'ny kizo. Sendra mibodika mahay raha. Aa! Regleo eo ny problème nareo ka! Oay! Fa tsy zanak'i Bera ve ty? Manahoana ianao madama a? Manahoana? Fa misy inona? Tsy salama angaha ny rainao? Tena tsy salama tokoa izy madama a! Ary izay indrindra izao no andehanako aty io a! Fa maninona moa izany ianao no mampijaly olona ohatran'izao ry madame Manitra a! Hein! Oga kosa aloha hazava a! N'inona? Veromanitra tsy mampijaly olona velively an! Hita fa zany e! Rehefa tia anao ve rangahy le olona dia ampijalianao sy ampifilafilanao ohatran'izao? Ny tena tsy manaiky an'izao kosa aloha fa tena mitadava ianao vahaolana fa tena mijaly ny raiko ka! Fa. Ohatry ny ianao indray anie mandrahona anah zany ry zandry e! Tsy za zany anie hoa no nikoty ny rainao e! Fa ny rainao no nikoty anah! Ary ianao io mihitsy aza no nampiditra azy tamiko! Sitrapony ny te ho taraiky amiko eo e! Sady io koa rano na fitiavana! Tsy fanerena ohatr'izany! Tena sendra ny olona tsara tarehy mahay vava ialahy ty ry Rado. Shh! Dia ahoana le asa? Madama a! Tsy nampoiziko hoe vehivavy mba tsara tarehy amam-bika ohatran'izao ianao no hanana toe-tsaina ohatran'izany. Ha? Zay vao tena fantatro fa kay mpivaro-tena kay no nahalatsa-pitiavana an'i dadako. Shh! Dia haninona anefa ianao raha mpanao an'izany e? Sady izay koa raha ny tia tsy mpivaro-tena izany fa mpanala sorisory a! Ampy anay tsara ny volanay. Hita fa zany rangaha a! Shh! Mandidy anao aho a! Ndana mivoaka ny tranoko sao hiantsoako polisy eo! Fa polisy anie hono izy ry maman e! Polisy? Mbola mahavita misoloky koa amin'izay? Ndana hoa enao sao dia ho lazako amin'ny polisy eo a! Sady mpanakorotana no mpisandoka mpisoloky. Shh! Andeha koa rangaha fa tsy. Ary tsy ilaiko ianao manadaladala tsony ny dadako, mazava? Tsy mila an'ze rainao ahy e! Ataovy tonga any tsara fa ravikininina amoron-kady hoy iny aty ka sady tsy mila no tsy mitady e! Raha mila, mijoro roa minitra ery dia mahazo ranona a! Lasa rangaha fa tsy handany andro eto a! Shh! Ndana mihitsy mandeha any e! Manelingelina ny fahasambaranay fotsiny. Manelingelina fotsiny tsa. Nareo koa anie ry maman tsy azo tenenina mihitsy e! Efa impiry aho miteny anareo mba tsy hiaraka amin'izay adala rehetra izao mbola ataonareo ihany ve? Shh! Ka Gilbert anie ho aky bandy milay ihany e! Fa shh! Zany tsy sahy miaraka aminy na dia misy fitiavana kely azy ihany aza ato anatiko ato akia. Maninona tsara hoe ry maman? Hay ve ianao ity mbola misy fo miteny fitiavana ihany e? Oadray! Fa sao dia heverin-dry fa robot ary aho ity ka handeha commande? Eny e, fa inona aloha izany no tena nampifoha ny fitiavanao tao e? Angaha tena beau gosse be mihitsy izany Ra-Ben izany? Eny e, manana ihany aloha izy raha endrika a! Sady manan-katao koa. Moa tsotra sady tsy ohatran'ny lehilahy rehetra akia. Tena manam-pitiavana izy. Izany an! Mety hitovitovy aminy koa izany iny zanany lahy iny e! Izy somary maimay vava fotsiny. Angaha koa ndry tara amin'ilay bandy teo ka! Aa! Tsisy an'izany fa mba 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 manombatombana azy fotsiny aho ko! Hay! Fa sao dia mba tsy mety any koa ary aloha ki le zavatra nolazaiko taminy teo a! Fa tsy mety ahoana koa ka! Ka sao dia manino maninona any tokoa izy ko! Kay malahelo an! Zay tokoa le hoe am-bava tsy mila fa am-po taralila! Eshi! Tsisy an'izany retsy a! Ko maninona raha mandeha makany raha malahelo azy maman e! Shii! Efa reny ve akia ny zavatra nolazaiko anazy dia mbola hisosososy andeha ho any ihany aho? Oh! Ka tsy hitako na andefaso message izy e! Humm! Ohatran'ny toa mety tokoa retsy izay an! Ndraso! Aleo fa andefasako tokoa izy. Oay! Sady misy miantso koa akia za tiako. Shh! Hay le tsy manjary indray. Fa tsy manjary izy izany ry maman? Aa! Olona adaladala akia izany an! Aleo aho haka toerana tsara aloha handefa message ho an'i Gilbert. Gilbert malalako. Shh, dia izany no nataony ahy ry dada a! Shh. Raharaha koa letsy izany ka. Hitako. Tena tsy mampino anah indray letsy hoe manitra keliko iny no nanao ohatran'izany ka. Za aza anie mba gaga e. Oay! Iza koa ary izany? Humm! Tena vero ty lty a! Vero? Humm! Tena vero hoa! Vero manitra e! Huh! Mba mahagaga indray izany a! Inona hono lazainy? Inona? Andraso hoe. Jereo, jereo. Miala tsiny aho ry Bera a! Tena tsy afaka mivoaka fa sahirana be. Reko fa tsy salama hono ianao. Humm! Mirary fahasalamana ho anao aho. Ataovy mafimafy fa tsy henoko tsara. Andraso aloha e! Raha ny momba ny fitiavanao ahy indray dia miangavy anao aho hadinoy aho an! Hadinoy aho fa tsy tsy hahasoa anao mihitsy ny fiarahana amiko. Dray letsy! Na dia misy saika Andraso e! Na dia misy saika tia anao koa aza aho. Miala tsiny aho ry Bera a! Mirary anao hahita olona mendrika anao mendrika anao tsy toa ahy. Zay fa veloma Bera. Ah! Ndray ry ry Vero ah! Ndray. Tena niondrika dada marina. Aa mahereza dada a! Atao ahoana fa zay zany ny heviny ko atao ahoana e! Fa inona loatra letsy rado ny olany a! Kanefa anie raha ny filazany teo dia tia anah koa izy e! Sao mba misy. Dada a! Tsy anjarany ianareo dia mionona Ka re a! tsy haiko letsy a! Tena tena ohatran'ny sarotra ho anah ny hanadino anazy ka! Ka ao fa ampiako nareo e! Inona ny hanampianao anah e? Ndao aloha tsika hiara hivoaka kely haka rivotra any ivelany any mba hanampy anao hanadino azy ohatra sa inona no tian'i dada tsy fantako. Aa! Tena tsy mazoto ny hivoaboaka any aho letsy e! Ny lohako aza izany tena marary be. Zany ve? Ndana ary aloha za maka aina ndraiky inona tsy hitako ny atao anareo ko. Aleo hatory kely mihitsy aloha ka. Tena mampalahelo ahy mihitsy dada a! Nefa tsy hitako izay azo atao aminy ko! Ny tsara angamba aleo rangahy miaraka aminy foana foana mihitsy aloha, amin'izay koa mba mety hoe verivery dia izy. Rehefa ela ve ny ela tsy ho adinony any ihany iny madame Manitra iny. Fa tsy azoko mihitsy kosa aloha le madama a! Milaza aty nefa tsy sahy. Atao hoe mpivaro-tena nefa dada aloha hum manam-bola e! Haiko tsara koa mantsy ary tena malaza ny toe-tsain'ny vehivavy manoloana ny vola. Dia inona fotsiny ary izany ny olan'iny madama iny e? Tena mahavariana mihitsy. Hum! Mety mba hoe haitraitra koa angamba ny azy sa. Sady ohatran'ny tsy paozin'olona sahirana koa mantsy raha ny endriky ny trano ipetrahan-dry zareo iny ko. Io indray ny appel vidéo an'le mahatsiravina ity. Fa misy inona indray ry Dolph a? Hum! Tena mafy loha mihitsy ianao ry Vero a! Mandra-boaviana indray izany ny hitsoaka, handrangitra anah ohatr'izao foana? Ka mazaka fotsiny rangahy ty a! Vokatry ny hadalanao daholo izao! Reny ianao no nanao ny nataonao tsy nahalala maty fa nanao izay nakarary ny foko fotsiny. Firy taona aho niaritra ny fampirafesana sy ny revin-jolamboto nataonao? Indrindra moa fa ny daroka sy ny vono isan'andro manginy fotsiny, ny fangejana isan'andro ataonao ahy ohatry ny gadra! Tsy miraharaha an'izany aho e! Ny fantatro dia vadiko ianao, ary ilaiko eto anilako ianao sy ny zanako telo mianadahy. Ataovy izay ataonao fa tsy hahitanay efa mianaka mandrakizay izany ianao e! Ary tsy efa impiry koa moa ianao no nirarako fa tsy hiantsoantso ahy sy handefa vola aty amiko intsony? Ka tsy maintsy mandefa ahy e! Ho an'ny zanako ireny. Ka tsy ilaiko e! Ary aoka izay fa makaleo be anah na ny resakao aza. Miomàna ary fa tsy ho ela dia ho hitako nareo. Ary tsy maintsy ho hitako an! Efa mandehandeha any ny ekipako amin'izao fa tandremo ka na tsy hitako aza ianao, ampanjavoniko tsy ho hitanao intsony ireny zanakao ireny fa entiko manaraka anah. An! An! Tsia an! Zay e! Ary ampomano koa ireny bandy alefanao amin'ny sary ireny, tsy maintsy ho alefako manaraka an'ireo taloha koa ireny. Veloma ianao! Rodolphe! Tena notapahany marina. Loza ity! Zay ary le efa nahiko. Tena mila mampiomana ny zanako koa aho zany. Tsy maintsy mandeha androany alina izay. Amin'ny firy izao? Amin'ny. telo. Aa! Aleo aloha alaina izay vola nalefany amin'ny banky izay atao vatsy ka! Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tsiambaratelon-dreniko. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William na Njaka Annie. Ireo nanome aina ny tantara, Salohy no Veromanitra, Miaritiana no Fenitra, Lova no Claude, Tovo no Rado, Ikaina no Rodolphe ary Tsiry no Gilbert. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Andriambololona. Studio. Ny prod. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa sady farany. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.